Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anolorana anao ny mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro voalohany amin'ny herinandro indray. Ao anatin'izay ary dia saika ny roa ampahatelony avaratry ny nosy amin'ny ankapobeny no mando ny atmosfera sy tsy maro toerana, zany hoe ahitana ny oram-baratra zany amin'ny ankapobeny izay. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia misy zany aloha hatrany ny sisan'oram-baratra amin'iny faritra Boeny sy ny faritra Sofia, ny manodididina ny Nosy Be iny. Misy oran-tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo aty. Mandrahondrahona tany moa ny Analamanga, Alaotra Mangoro, Atsinanana ary amin'iny Vatovavy iny. Ankoatr'izay dia ny rahona sy ny masoandro no ifandimby. Raha ny tolakandro kosa indray dia misy zany ny oram-baratra ho an'ny faritra Boeny, Sofia, Betsiboka, Analamanga, Alaotra Mangoro, amin'iny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra sy Amoron'i Mania ary Haute Matsiatra iny. Torak'izany ihany koa, misy oran-tandrifin-drahona mety hanankotroka ihany koa ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsinanana, mahazo an'ny Analanjirofo sy amin'iny Diana iny. Ankoatr'izay moa zany dia ho maina ny faritra sisa. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana dia manodididina ny 28 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 17 ka hatramin'ny 19 ny ambany indrindra, zany hoe mafapana. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 31 ny ambony indrindra, raha toka mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa dia 35 degré Celsius any amin'ny faritra Androy, Menabe ary Sofia no ahitana izay. Ho an'ny talata kosa indray dia ny tolakandro dia mbola misy hatrany ny oram-baratra ho an'ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny, ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sava sy morontsiraka avaratra atsinanan'ny faritra Diana aty, ary aty atsimo nosy zany no ho maina. Misy hatrany ny sisan'oram-baratra ny vao maraina ho an'ny morontsiraky ny faritra Boeny sy ny faritra Sofia. Raha ny maripana ho an'ny talata kosa indray dia 27 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny afovoantany, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana ary 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Mbola ny faritra Androy no mafana indrindra, 35 degré Celsius. Ny amarantsika azy ary dia ho an'ny alarobia, misy hatrany aloha ny sisan'oram-baratra ho an'iny faritra manamorana ny avaratra andrefan'ny nosy iny, fa ny tolakandro kosa dia misy ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny nosy, ankoatran'ny tapany atsimo Menabe, mahazo ny faritra atsimo andrefana sy Anosy ary Androy iny, ary ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha no ho maina. Ny maripana ho an'ny alarobia dia 27 ka hatramin'ny 28 ny faritra afovoantany, 28 ka hatramin'ny 29 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana ary 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 36 kosa ny amin'ny faritra Androy iny. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.